anaran'i Jesosy fa fonombola mpanota isika dia maty hamonjy antsika Kristy. Romanina 10:20. Ny fanehoam-panokana fanehoanan'i Jesosy Kristy tandro-pamonjena sy toko-panavotana ho anisam-batan'olona, ho an'ny firenena, ho an'izao tontolo izao. Tsy fanindraindrana olona fa fanomezana voninahitra an'Andriamanitra sy ny fahatsiarovana ny mpanompo izay na tsy tia intsony azy dia mbola miteny ny finoany ary mitohy ny asany. Tsy sampy natao Andriamanitra hivavahana ny fanamiana sy ny kojakoja momba ny fanehoam-panokana, na dia tokony ajaina amin'ny mahazava-masina azy aza izy, fa manondro an' Jesosy izay maneho ny voninahiny ary mampita ny afatry ny filazantsara ny famonjena ireo. Izay no antony, izay no heriny, izay no fahamasinany. Arak'izany dia mandrodana ny sampy amin'ny endriny sy ny fomba rehetra izy, na ny sampin-drazana sy ny fanao, na ny sampy ny fiavonavonana sy ny fanandratantena izay halan'Andriamanitra. Tsy fitondrana fampianarana hafa na vaovao, fa fitoriana ny soratra masina madio sy mazava izay nomena indray mandeha mba ho fanatanterahana ny teny faminaniana sady teny fikasana ahatonga fiainana. Antoka lehibe ny amin'izany ny fanehoam-panokana sy ny famoahana ny firaketan-kevitra ary ny fanambarana samihafa momba izany. Fa nisy indrindra ny teny fanekena nataon'i Jesosy tamin'ny mpanompo momba ny fanehoam-panokana. Hoy Jesosy taminy: raha ekenao sy vitanao sy ny zanakao miasa io dia andresy mandrakizay ianao sy ny zanakao, ary tsy ho faty mandrakizay ny anaranao sy ny anaran'izy ireo. Fa raha tsy zany kosa ka lavinao io dia ho foana ny fahasoavana rehetra efa nomeko anao, ary averiko ho aniko ny fahasoavana rehetra azon'ny olona tamin'ny alalanao, ka tsy ho re mandrakizay intsony ny anarana hoe neny lava sy ny zanana. Izany teny izany dia teny nomeny tompo tamin'ny alalan'ny mamo nandritry ny fotoana namoriny ireo zanany rehetra tao amin'ny trano fonenany, logement 237 cité 67 hectares Antananarivo tamin'ny volana septambra taona 1709. Ankoatr'izany dia nambara koa anefa fa raha vita soma tsara ny fanehoam-panokana dia nataon'Andriamanitra hitondra fahasoavana tokoa izy, tsy ho an'ny fiangonana sy ny fifoazana ihany fa ho an'ny firenena indrindra koa, dia toy ny fahazavana lehibe izay aposak'Andriamanitra eo aminy, mitondra fanasitranana ho azy tokoa. Koa raha ekena ny mahafamantara-paminaniana ny fanehoam-panokanana, izany hoe zavatra hita maso mitondra afatra avy amin'Andriamanitra, dia mila izany jiro manazava izany indrindra ny maro sy ny firenena. Fa indro ny aizina manarona ny tany ary ny espito manarona ny firenena, fa aminao kosa no isehoan'ny voninahitra. Isaia 9:1. Amen. Sombin-tantara ny amin'ny fahavitany miasa. Azo lazaina fa efa voalasan'i Jesosy atrinila tamin'ny mama ity asa manokana fanehonan-kariary ny fanokanana azy ity. Tany amin'ny taona 1700 dia efa ndresaka tamin'ny olona vitsivitsy izy, tsy sahan'olona sasany izany satria sarotra loatra ny asa, raha tsy nikadona ndraiky amin'ny 700 noho ny zavatra sarotra ny anjara tamin'ny mama dia manambara fa todina tokoa Jesosy amin'ny fahatanterahany asa. Efatra amin'ny 700 nambara tamin'ny zanany fa rehefa misy mitarika ny hira 750 dia mitomboka ny asa. 5 amin'ny 700 dia nambaran'i Jesosy tamin'ny mama ho an'ireo zanaka fa ho an'ny taranaka nanaovana ity asa ity, ka manambara izany fa efa namangy ny olona tokoa izy, ary ny 700 ka hatramin'ny 700 no tena fotoana ny fitorana tamin'ny asa. Ny fitoatin'ny asa moa dia fanaovana ireo fanamina masa, ary ny farantampony amin'ny asa dia ny satro-boninahitra. Mikasika ny fanehoam-panokanana sa fanehoam-panokanana, hoy ny teny mamo tamin'ny 17 Jolay taona 1970 teto Antananarivo. Ity fanehoam-panokanana ity dia marika ihany, tsy hoe izao vao atokana
fa fampahafantarana ny olona hoe izao no izy, izao no nanokanana azy. Tamin'ny 5 septambra taona 1970 tao Antsirabe, tsy nahary an Jesosy any laza fa hoe atokana ho mpisorona araka ny resaka nahelina sasany tsy mahalala. Rehefa izany, iza sinona ny tarafina amin'ny famantaram-panokanana io, zava-dehibe telo no azo avaly amin'izany: Jesosy sy ny fiaretany ary ny fisandrantany amin'ny voninahitra. Ny asa sy fanekepana vitany tamin'ny rantsy ny asa fisoronana ataony. Miantoka ho amin'ny fantanterahany teny fikasana rehetra ahatonga fitahiana mandrakizay. Ny adidin'ny taranaka miforany fo sy manavao ny fanolorany tena ho an'ny tompo, koa ny baiko efa nomeny dia ny hoe mitsangana ry izy iona ka miazava. Amen. Ny loha-hevin-dehibe izay raiketin'ny faneho-mpanokanana dia maneho ny voninahitr'Andriamanitra, izany hoe Andriamanitra mamindra fo ary manolotra famonjena ho an'ny mpanota izay mibebaka fa manao fahamalina tsy misy endra fo kosa ho an'izay manao tsinontsinona sy manao nivaheva ny fitiavana. Faneho-mpanokanana dia mariky ny fanekena araky ny Isaia 4:16, firaisan'antoka araky ny Isaia 7:120 ary toko-pitahiana araky ny Deutéronomie 4:20-7:20 ho an'ny ankonana Andriamanitra sy ny zanaky ny teny fikasana. Faneho-mpanokanana dia mitaratra ny asa fisoronana sy ny asa fampiavana izay ataon'Andriamanitra ray amin'ny olony. Faneho-mpanokanana dia fitsarana melony fitsarana farany, fandringanan'Andriamanitra ny sampy sy ny fanadiovany ny taranaka levy. Faneho-mpanokanana ihany koa dia manomana antsika ho amin'ny fiavian'i Jesosy. Amin'izay fotoan'izay ho mama ny olona rehetra dia angina fa izy rery ihany no teny ary ny hafatra dia natao ho an'ny taranaka rehetra na nahita mama na tsy nahita mama. Soraty ny boky io izy, ataovy ny fireketana mba ho fantatry ny olona rehetra ny asa lehibe izay nataon'Andriamanitra. Faneho-mpanokanana sy ny fiainam-pirenena. Voalazan'i Jesosy hatramin'ny voalohany fa i Madagasikara ny tany novidian'Andriamanitra hanaovana ny asa momba ny faneho-mpanokanana ary eto ihany no ahavitany fanomanana sy hanaovana ny fanehoana azy. Hoy ny tenin'i Jesosy, dia volany sa ary makava avombelona na dia voatolotra eo an-tanànan Kaldiana aza ny tanàna. Jeremia 4:2-4:20. Io zava-dehibe io dia mifamatotra amin'ny fiainan'ny malagasy sy ny hoaviny ary amin'ny alalan'ny fanatanterahana azy no ijoroan'Andriamanitra kosa eo amin'ny firenena ka edina ho an'ny Madagasikara sy ny malagasy rehetra. Ary koa fijoroan'i Jesosy eo anoloan'ny fahavalon'ny mpanokony sy ny taranany ka nanomezany rano ho azy amin'ny adiny rehetra. Asan'Andriamanitra edina amin'ny fanompontsampy indrindra io asa io ary ampahafantarina fa izy no Andriamanitra fa tsy misy hafa. Amin'izany dia mampiseho ny fahamasinany sy ny fahasarom-piariny ary ny fahalehibiazany izy eo amin'ny Andriamanitra izy rehetra. Faneho-mpanokanana sy ny taranaka. Ny taranaka no maha-firenena, ny firenena sy miantoka no avy ny tantarany. Ary ilaina ny manana antoka amin'ny fahamarinana izay lazaina na mpanaovana na atao. Ary Andriamanitra mivantana ny mpanao io faneho-mpanokanana io ny ray aman-dreny mama volavo sy arinaina ny lava ka ny faneho-mpanokanana no antoka hahatonga fitahiana ho an'ny taranaka. Toko faneho-mpanokanana pejy 30. Inona no andry ekina ny fananganana ny taranaka? Roa no andry ekina ny fananganana ny taranaka dia ny fiaretan'i Jesosy ary ny fiantsonany nama. Boky pejy 4. Izao no lazainy soratra masina. Nefa sitraky Jehovah ny mpitoro sy ampangefikiry azy. Rehefa manolotra faminaty mpanorenana izy dia tataranaka sady ho maro andro. Ary sitraky ny Jehovah dia ambinina eo an-tanany. Isaia 3:20. Fa izaho ahoany fanekeko ho amiko sy ho aminao ary hahamaro anao indrindra dia ny akohaka Abrahama ary Andriamanitra niteny tamin'ny kanany hoe raha ny amiko dia indro aminao ny fanekeko ka ho tonga ray ny firenena maro ianao. Ary ny anaranao tsy atao hoe Abrahama intsony fa atao hoe Abrahama satria efa natao ray ny firenena maro ianao dia hamaro ny taranako indrindra ka ataoko firenena maro ianao ary isy mpanjaka isena avy aminao. Ary hoako ny fanekeko ho amiko sy ho aminao mba no taranako mandimby ianao tamin'ny taranaka fara-mandimby ho fanekena mandrakizay mba ho Andriamanitra sy ny taranako mandimby ianao. Voninahitran'Andriamanitra ray sy ny karifanahy masina. Amen. Faneho-mpanokanana sy ny fiangonana. Natao tao Karamalaza tamin'ny 2 Aogositra 3:27. Araka ny tenin'Andriamanitra ao amin'ny Isaia 40:1-5. Andriamanitra mampiposaka ny voninahiny ho famonjena ny olona sy ny firenena izay novidiany. Ray Tesaloniana 5:7-4. Andriamanitra izay miantso ny olony no miantoka ny fahamasinany sy ny fanantanana
fanantanterahana azy mba hahajoroany amin'ny fahatongavan'i Jesosy indray. Ny tenin'Andriamanitra amin'ny Apokalipsy 2 sy ny 3 no afatra ho an'ny fiangonana mba hiatrehana ny andro farany. Ny fanehoam-panokanana dia ny fanomezan'Andriamanitra ho toko-pamonjeny sy fanovana ny fanjakana mandrakizay, ka ny fiangonana no nataony tory ny fitiavany hamono sy hanafitra ny olona. Afatra nateraka ankehitriny ny faminaniany Paoly apôstôly fa aoka ho fantatrao izao fa any aparany any dia hisy andro mamory. Timoty 2:7 iraviravo tanana va isika sanatra izany. Hoy Estera tamin'izany, fa ataoko ahoana no fijery ny lozan-joron'ny fireneko, ary ataoko ahoana no fijery ny fandringanana ny avako. Estera 2:5. Ny afatra sy antoka entin'ny fanehoam-panokanana any mama volavany Germaine Nilava dia nitombo momba ny olom-bofitany, ka nanao fanekena taminy sy nanome ny teny fikasana mba ho fitahiana ho azy. Toky nomeny satria efa nitandrina ny teniko ny amin'ny faharetana ianao, izao kosa hiaro anao ho voavonjy amin'ny andro fakapanahy izay efa hiatra amin'izao tontolo izao, ho fizahan-toetra izay monina amboniny tany ho afainganao tany mafy izay anananao mba tsy hisy haka ny satrokon'ahitrao. Apokalipsy 3:1-11. Teny mama momba ny fifandraisan'ny mpanoratra taminy. Hoy mama Nilava ndresaka tamin'ny tatatovy Rabaroe. Taranaka avy amin'ny Jiosy isika izay nandositra ny alavi-tanana mety faritasy toerana fanaovany silamo fivanianana na pelerinage isika tamin'ny taonjato 510 izany. Rahalahy izy no niaraka fa nizara toerana. Ny iray mazava fiodirana ny anavaratra tsinanana any amin'ny faritra ny Jozorobe dia ianareo izany raha nanondro any tatatovy izy, ary marina izany fa avy any ny aviany Draibeny sy ny rainy Pasteur Rabaroela Francis Emmanuel izay nitezaina tao amin'ny stasiona Mission Gris izay niankina tamin'ny LMS na London Missionary Society fa izay. Ny iray kosa zarazara hoditra dia nidina ny nanatsimo atsinanana dia izahay atemorana izany fantatra tantara koa ny amin'ny firazanana ny poiran'izy ireo sy ny vakoka ratsoratra masina teo velan-tanana. Ankehitriny dia efa nampiraisin'i Jesosy eto isika hoy mama, nataony kiboraiky ka misaotra azy fa mahagaga ny fitondrany. Dia nanomboka tamin'izany taona 470 ny fiarah-miasa sy firaisan'antoka tamin'ny mamana iray aman-dreny sy dadatovovady ka nametrahany ny andraikitra ny amin'ny fireketana momba azy sy ny asany sy ny fikirakirana ny fandavarena ny asa momba ny fanehoam-panokanana arak'izay fitehirizan'i Jesosy azy, niaraka tamin'ireo mpanokon'Andriamanitra izay zanaka sy mpiara-miasa hafa.